Hainao kely akia le an'itsy a. Ia. Bonjour. Atsika jiaby asabotsy mahafinaritra ity miaraka amin'ny Tanty Fabiola. Aiza aiza daholo mba mila olo maromaro boka antegna zalahy olo hikabary zay mila olo maromaro. Mba mila olo maromaro ato e kabary tanty. Fa na zegny ajanona tsara ndraiky paozinakahy zegny. Coucou, asio coucou coucou kely. Ah, alefaso kely aloha aloha alefa hira rehefa ohatra ianao ka mbo tsy maromaro e. Mila antsika maromaro tantine. Coucou Oliva, coucou Erika, sady zay taigeo namana. Coucou. Coucou fa Sabrina, Maria, coucou Tantine. Ya, fenofeno miakatra tsika dia atomboko. Coucou. Fanafika. Lolontsika maromaro tsendrika. Za kamo za e. Jery paozinaka ato. Fanafika anao iza. Karaha zao raha atao io. Hello Jerry Maletti. Loza. Daty. Mila antsika maromaro. Ato le efa manao préparation tsendriky efa manao préparation entana arrivage-tsika mandeha amin'ny boutique any. Efa manao préparation zegny zay zao ampanonga izy. Préparation entana andeha la boutique. Hitantsika hoe efa manomboka vitavita fa tongava any amin'ny la boutique anareo samedi après midi. Efa ato ny équipe hein. Lany lera anao mitsiky e. Oye. Za fa lasa eo anao tsy avela. Maizimaizina. Zao za ato amin'ny ato za mikorana tsara. Hay. Eo. Ops. Coucou, faly miarahaba antsika rehetra. Tantine Fabiola. Amin'izao asabotsy mahafinaritra izao. Ya, tsy dia misy raha ma manitsaratra be koa eto amin'ny. Zay, anao eto. Eto za mahazo place tsara. Sady mibangobango volo kely. Ewa, tsy maro korana ry havako e. Fa mba nambara kely antsika za hoe antsika mandefa tsaho. Ha, Fabiola zany andeha hilatsaka député. Ah Fabiola zany ndeha hilatsaka maire e! Ah Fabiola hanao karaha ty e! Ry havako a, eto aho dia miteny amintsika fa efa nisy an'ilay hirako angamba hoe manaiky anao. Ny antony anaovako an'iny a, dia miteny aho hoe manaiky ny fahasoavan'Andriamanitra izay tamiko ahako. Ny omaly ahako dia nanao fizarana ho an'ny ray aman-dreny be. Ny antony tompoko a, tsisy ambadika politika, tsisy fanomanana ara-politika fa resaka efa mba nahatsapa tena aho hoe rehefa omen'Andriamanitra fahasoavana ianao a, mila tso-drano ianao a amin'ireny ray aman-dreny be ireny, fa ray aman-dreny be ako ny ahy ny dadilahako, ny anako efa ampiako a. Fa manampy ray aman-dreny be ako aho. Fa kosa ireny olona ireny dia mba nanana faniriana hoe hizara zavatra izay foko. Ary ny antony ni-publier-ko ato amin'ny Facebook dia mba ho hitan'ny olona mety manam-bola. Mety hoe manao ihany izy fa misy le tsika mitsaratsara olona eto. Ah, ireny mba misy ihany nefa tsy manampy. Dia nenah aloha dia teneniko antsika fa za rehefa manao raha hoe zavatra ohatran'ireny dia tsy maintsy publier-ko eto amin'ny Facebook. Na i président de la république antsika aza Mitokana zavatra kely, manao zavatra, mila ho hitantsika vahoaka hoe manano. Ka maika zay aty mba hain'olo ihany any Facebook eto, mba maro olo mahita antegna am Facebook eto. Ok, mba misy olo ah nareo mba manao an'zao manao an'zao manao, mba ho hitanareo ihany koa fa izahay anie na tsisy fanosika ara-politika aza rehefa manana kely ny aty am-pelatananay dia manampy ny madinika ny olona izay mitovy aminay e. Ke ho antsika mandefa tsaho tompoko ô. Misy tia ra ah! Anao député zany misy mandeha manontany am mamako aby sasany anao député zany zanakanao anao anzao zao azafady zao za tsy hanimba carrière ko am resaka politique politique zany manimba carrière zany za tsy hanimba aleoko nitady volako aleoko miwatawata am fahamanjana ny boutique ko atsaratsara boutique ko no ataoko fa za tsy andeha hanimba carrière ko am resaka politique. Tsy hanao an'izany za ary tsy hiditra resaka politika raha izao fahatanorako izao, mety efa any amin'ny fahanterako za, mety efa tsy mavonjy migadra za amin'ny fahanterako, efa mety hoe tsy tsy miraha amin'izay donc za mieritreritra hoe ha efa mety efa tsy manana carrière hafa intsony fa raha mbola izao Raha mbola izao fahatanjahako izao, tsy hanimbako carrière-ko amin'ny resaka politika. Ovay toe-tsaintsika gasy. Atsika gasy rehefa misy olo manao asa soa, efa zay boka nitezaina antsika fa tsy nitezaina anakahy. Nitezaina antsika vahoaka malagasy, isaka misy olo andeha hilatsaka fidiana, isaka misy misy olo raha ilaivany antsika, mody mizara menaka hely, mizara vary hely, karaha zay caractère antsika vahoaka. De isaka misy olo manao zeste karaha zay efa zay foana hitsarantsika azy. Apodiko aminareo izaho Fabiola dia tsy mieritreritra ary amizao fahatanorako izao dia tsy anao politika Tsy hilatsaka zany député, tsy hilatsaka an'izany maire izany tompoko ô! Fa asa soa madio, tso-drano ilaiko amin'olobe, amin'ny fanampiana ze kely ananako no anaovako asa soa. Mazava donc zay e! Mazava donc zay e, tsy hanampiana e! Ke anareo mandefandefa message, anareo manontanintany ray aman-dreniko reo, aty aminakahy anareo manontany fa tsy amin'ny ray aman-dreniko any mandeha manontany fitiavan-draha. Ha! Latsaka député, ha! Hiditra amina, tsia tompoko ô! Efa, efa, efa misy raha hitanao le aza mitsara ivelany, iny ihany koa anaovako an'ireny. Raha misy raha tsy aritrinao, manontania anao, fa tsy anao mitsaratsara ivelany mandefa, mandefa tsaotsao. Bokeo zany de ataonareo adversaire an'ireny olo mpanao politika gangsta be reny, za amizay potehan-dreo nefa zavatra tsy eritreritrinakahy aby, zavatra tsy eritreritro aby, olo mpanao politika reo koa no olo mifanapotika e, ke zavatra tsy anaty jerinakahy anareo fa miteniteny amindreo, anareo fa miresaresaka amindreo, reo amizay boka mieritreritra hoe andeha ho adversaire andreo marina za, andeha ho potehan-dreo amizay, satria manelingelina finanandreo, azafady tompoko za aza ampidirinareo resaka politika e. Azafady ry havako eh, za aza alefaefanareo resaka politika, za aza ampidirinareo fa za manao asa soa madio, de za zegny rehefa misy zaka ataoko de za publieko eto tsisy midika akory fa ambadika. Crédit ino izy ty lasa misy manao crédit koa lasa tafiteny za. Tsisy ambadika politika ianareo mpanao politika ihany koa anareo mieritreritra hoe mety ho adversaire anareo za ty asory jerinareo fa za tsy hanao zeny e aza potehanareo zaho e za ty mbola olo mitady mitsipona zaho aza ampidirinareo resaka politika zaho ambarako tsara ampahibemaso eto partageur raha ty mangataka anareo za partage mba ho hitan'olo miparitaka hoe I Fabiola tsy miditra resaka politika. Partageo ho hitan'olo ho hitandreo mpanao politika fa manjary no ataoko. Asa soa tegna ny foko madio ny ataoko e! Za manano manano azahoako tso-drano. Manano za azahoako tso-drano fa tsy hanano za. Ewa lay, aleo lay lay fahamanjako ty foana lay e, aleo ny fahamanjako ty foana karakaraiko asanakà, watawatinakà, varotronakà, zay fô raha haiko e, mazava donc zay. Tsy maro courant fa mbola maika andeha hiasa e, mbola maika hanao style fa mbola andeha nikandrakandra kely maraina de maika hanao style du jour, ino koa resaka style ny antsika ato ry havako aby e, aza ampidirina e, antsika koa resaka hiranakà anareo artiste, za manao izy io amy varotronakà amy rahanakà za tsy andeha angala contrat anareo. Allo hazava mihitsy. Atsika boka refa misy olo manao raha raiky. Ah zao zao fa manilikilika ah sao de hanimba anakahy sao zao zao ah soa diovy zalahy saina e atsika vahoaka malagasy zalahy mba elao jerintsika rebireben'olo hoe misy contre partie foana marina efa zay foana zavatra misy hatramizay io avy fifidianana ny olo ratsy fanahy mody manao tsara fanahy olo tsy tia olo mody manao tia olo satria andeha angala vato amintsika andeha hirebireben'olo atsika Fa Fabiola tsy mieritreritra an'izany satria ah efa akaiky 2023 mody mihetsiketsika Fabiola io. Tady volanakà fô manahirana za ary carrière nakà fô manahirana za. Mbola zanako mbô hely, velon-tenanakà fô ataoko fa za fô manampy ny mpiara-belona anakà. Marina zany belle zay maka. Eoa aleo lay alefa raha ty fa karaha efa mandehandeha miparitaka lay raha tsy tiako e. Humm efa mipariparitaka tsy mety aminakahy, manjary manimba anakahy na amin'olo ohatra hoe antegna ohatra miara miasa amin'olo mety hoe olo miara miasa ohatra hoe mba olo mpanao politika lasa ah kay ty ozy miresaka aminakahy ty kay adversaire nakahy aleo dioviko sain'olo dioviko sainareo fa manjary lasa manimba marina ianao izay koa te Hanototra lalana anay aty fa matahotra zahay sao ataondreo hiady sefo fokontany akeo misy raha la terre e hiala e henjana koa lay raha ty e ka zay nenakà zegny tsodrano amy Zanahary azoko amin'olobe na- nandinika za hoe ha za fa mba mahitahita bénéfice hely. Hitako mba mandehandeha varotrinakahy, za zegny tsy manonandro, de za manao hoe ha za mba tokony hanao an'izao amin'olobe, za mba tokony hanao an'izao amin'ny ray aman-dreny, karaha zany, zay, elao jery maletsy e aza miôlaôlaka, zay mihitsy, zay mihitsy anaovako raha igny, ah alô lay mazava lay koragna fa tsy tiako hanimba carrière-nakahy lay koragna e, merci antsika arrivage tsika entana efa manao efa mampiakatra anazy na tôbily zay. Entana efa andeha hanongana azy na tôbily arrivage tonga amin'ny labotika any ton zao fa karazana hanao style d'Iran hely ton zao fa arrivage tsika avy efa reto zegny hitantsika amin'ny labotika izy io reto ny lamba fa mbola tsy nahavita shooting hely za fa mbola amin'ny herinandro io za manao shooting de miezaka foa za mamoakamoaka sary style du jour amin'ny amin'ny tantine ato. Eoa ah za lay tiako raha mazava fa lasa tsy tiako hanimbanimba ha sofy avy za mamako boka any ha za nanontanian'olo fa anao zany latsaka député anao karaha tsy miteny an'izany aminay ozy latsaka député latsaka député nino olo tia raha tsy mahay aby mikapokapoka za ma misy an'izany tsy olo an-tranonakahy tsendriky ataoko mahay zegny fa tsy nareo ivelany any Za zao misy raha tiako atao tsy maintsy olobe anakahy ataoko mahay zegny, ray aman-dreninakahy ampilazaiko raha zany, fa za matoa za tsy miteny tsy anaty jerinakahy zegny, raha tsisy ray mamako aby kapokapohanareo, anao miditra resaka politika anao tsisy idirako za tsy miditra resaka zany, za tsy manao an'izany, raha mbola fahatanorako za hoa tsy miteny mety za fa any amin'ny plus de 50 ans karakara zany, efa 48 ans 49 ans, ah za ndraiky mety manao. Fa raha zao fahatanorako zao ry havako za tsy idirako raha karaha zegny e, za tsy. Seza baolina iny tsy amidy lefa fipetrahan'ny zanako an-trano e, tany amin'ny Luxor za mividy izy iny. Ah non non non, hitanao ve zo ndrika tsy maintsy azavaina le raha satria olo samy amin'ny fisainan'olo de tsy maintsy azavaiko eto le izy satria tsy tiako lasa manano. Ewa, ah ny ahy lay raha marina e. Tsara anao rehefa nomen'Andriamanitra fahasoavana. Voalohany ianao hanampy reny ray aman-dreny be reny tsy endrika aloha ampiana. Tso-drano azon'ny tena amin'ireny mampanonga sens an-tena. Zay no nahatonga anah, za teneniko anareo ampodiko eto, za tsy manampolo matanjaka. Za tsy manampolo olo hoe mbola matan fa za olo hoe olo ray aman-dreny be karaha hoe tena hitako tsy mihina. Za mandeha amin'ny lalana ka hoe misy za tsy maintsy manampy ray aman-dreny be eh. Fa raha olo tanora kosa na za titihinao amin'ny facebook ato na za opaopainao amin'ny facebook ato za tsy manampolo matanjaka. Maro message-nareo omaly zay mangataka nahita fa nahita Tantine MP anakahy nividy crème fahamanjana. Eh tsisy commercial koa ato eh, ha tsy haiko hoe aiza reo tokony hamaly anao lariko raha fa andraso fa jahavako avy eo za vita ny message nao fa antegna koa ny aminazy ty fa tsy hainy. Misy client reo rankizy zafady lariko a mila MP zany izy mitady crème fahamanjana. De ohatran'izany zegny vaovao eh. Ya tady vola fô tsy ny antsika anie eo oa lay aa resaka politika lay olo mifanimbanimba be eo lay olo mifanao ratsy jery motraka be eo lay olo reo mody mitabataba miady miady fa place koa ny te iadivandreo io eh ke anao tady hoe ohatra hoe deriderange andreo anao potehandreo mideriderange andreo ke aleo ny naka alefako bonheur eh aleo ny naka alefako bonheur eh sao andeha hipita aty aminakahy aty ny tay parasy nenakah ny tonga defa alefako amizay henondreo anabo any aa aleo henondreo any. Eka lay e, arriveko be filinanao tantine ozy i any Dania. Hitako hoe olona tsy mitsahatra mivevilavy tsy mamoaka. Ah, avoakako ny ato am-poko e. Avoakako ny anakahy. Avoakako ny anakahy. Ma! Reo olo tsy manjary, ah za fa mahay reo olo mpiatsara velatsihy be io, reo olo mifamorika mifanibanimba seza io, za mbola velon-tena kely ko siko be fabela kely mitsipitsipina 100 mille sy 150 mille sy anona io andeha hanan'olo eo, aiza tany alehako, oh za io to mamelon-tena kely ty, volavola kely azoko ao anie ke mba zarazaraiko amin'olo za mba omen'Andriamanitra rizika mba manampy olo, kenefa bokeo roborobatondreo amoromoronandreo raha eo, tsy haiko azafady eh. Ah miala tsiny raha mahasosotra anareo mpanao politika fa ny ahy raha marina volaniko za tsy miditra resaka politika za aza ampidirinao resaka politika za tsy hanao resaka politika mihitsy satria za io mbola mitsipotsipona kely. Robe chemise io azo ivazotsika efa disponible amin'ny boutique. Fa eto an-tany sy ny firenena ve zany dia tsy maintsy hoe misy ambadika politika foana rehefa manome zavatra, rehefa manome fanampiana. Za tena miteny hoe miteny hoe tsy voatery fa rehefa manana ianao dia tsara foana manampy. Oui, za mihitsy. Marina ilay zany tantine. Eo a. Mitandremo mafy, misy tantine fa maro olo tsy faly mahita chance-nao miakatra ambony. Eo a, zay mihitsy. Tantine tsy miditra lakana lakana loaka sa karakory. Eo a, marina mihitsy ilay zany, za tsy miditra lakana. Chemise ty a, misy couleur maro izy ty a. Disponible izy ity amin'ny boutique Chic by Fabiola. Efa amin'ny boutique izy ity sy havako e. Dia 65 mille ariary vidiny, misy couleur maro, misy commercial reo atsika ze manontany, maro be arrivage-tsika, misy vidéo anakahy tamin'ny mantonaly nitondra arrivage, afaka mijery vidéo zay nareo raha ohatra ka mila arrivage. Andeha hanatitra an'ilay resaka kiraro aloha zaho satria ilay kiraro efa maro olo manontany karan'izao. Lasa. Zao ataoko amin'ny fitaratra eto dia hitanareo karaha ty paozinaka ato. Resaka fahamanjana foana tsika. Karaha zao. Ty zegny arrivage koa miaraka amin'ity. Dia zao. Dia zao. Zao zegny paozinaka ato. 65 mille ariary robe chemise karaha ny anakahy ty. Ty arrivage. Ah dia manampody le kely anao nahazo anao vao tafiditra za lay fa andeha andeha hanatitra entana e, fa andeha hanatitra entana amin'ny boutique zaho fa efa maro client aby miandry miandry arrivage, zao vao vita jiaby manao pointure tsy moramora mandamindamina raha io de andeha amboatra entana zaho fa. Zay fô raha nataoko satria tsy tiako korana magnino izy ty, hitatra zany, tsy tiako korana ho lava. Amaraintsika, maraintsika, ino izy ty, amaraindray tsika mamoaka. Za tsy fa haka sary za, za tonga de angala sary za de alefako amy publieko eto. Amaray zaho mamoaka arrivage, de manao vidéo ndray tsika resaka arrivage maro isan-karazany. Bye bye, bisous à tous, merci, merci beaucoup atsika rehetrarehetra nanaraka an'izay a vidéo keliny tantine Fabiola izay. Bisous.